Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio, Hanana ny anjara lova ety an-tany hatrany an-danitra ianao olon'i Kristy. Andriamanitra te hanome anjara lova ho anao olony dia ny ety an-tany, tahaka ireo zanak'Israely. Araka ny voasoratra ao amin'ny Nomery toko faha-34 andininy faharoa, amin'ny anaran'i Jesosy hoe. Mandidia an'ny zanak'Israely hoe, Raha tonga any amin'ny tany Kanana ianareo, dia izao no tany izay azonareo ho lova, dia ny tany Kanana araka izay faritaniny. Izy no milaza fa tsy ho very mandrakizay ianao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko fahafolo, andininy faha-28, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary izao manome azy fiainana mandrakizay, ka tsy ho very izy mandrakizay, Ary tsy hisy handrombaka azy amin'ny tanako. Matokia, mifalia ho mariky ny finoanao sy ny fiainanao izany dieny izao. Mahereza mandra-pihaona tompoko ô!